Titovavy ity no atao hoe Skylar Knees, 56 taona izy io, amerikana, mipetraka ao amin'ity tanàna kely ity, Star City, ary mbola mpianatra tany amin'ny lisea izy. Nanjavona izy ity ny 6 Jolay 2023 arivo. Rehefa hita nefa izy dia indrisy fa tara loatra satria ny vata mangatsiaka no niteo. Vavitokany ny Skylar ary akaiky be an'ny ray aman-dreniny. Sarika kely izy ity sady tia namana. Nanana namana izy nanomboka tany amin'ny primaire, I Morgana no anarany. Misy anankiray hafa koa, Sheliany anarany. Tamin'izareo 8 taona no nanomboka lasa mpinamana, mifampiditra trano, miara-manao vakansa sy ny sisa. Rehefa niditra tany amin'ny lisea izy dia mbola nahazo namana vaovao koa. Nanomboka teo dia lasa tsy dia nifandray be tamin'ny Morgana intsony I Skylar, na dia mbola mpinamana ihany ary zareo fa tsy dia niaraka intsony fotsiny. I Sheliany moa no tena namany akaiky indrindra tamin'ny tany amin'io lisea nianarany io. Olona somary tia seoseho izay I Sheliany sy Théodorine izy raha ny filazany ankizy hafa. Tia setrasetra koa izy, tia mitondra fiara mafy be, mifoka, manandrakandrana, karazana reny ankizy rebelle ireny izany izy e. I Rachel kosa no namanizy roa vaovao. Avy amina fianakaviana mpivavaka be izy ity, katolika ry zareo. Zareo telo ireo izany tena lasa meilleur ami, tsy azo sarahana mihitsy ohatran'ilay trois mousquetaires. Efa nampitandrina ihany Morgana hoe tsy dia tsara ny namana amin'ny Shelley sy Rachel ireo fa nenoany Skylar fotsiny izany fa tsy ny rarahiny. Nandeha teny ny fotoana dia hita fa tena miaraka foana izy telo vavy ary mifankatia be. Rehefa tonga tamin'izay ny grande vacance dia nanao an'ireny travail de vacances ireny Skylar. Tao amina fast food anankiray izy ny asa tamin'izay. Ny alin'ny 5 Jolay 2023 arivo, rehefa nody izy dia tsy nijanona ny tafatafa ela tamin'ireo ray aman-dreniny, fa hoe somary reraka izy dia tonga dia nandeha nankany amin'ny efitranony. Fa ny ampitsiny io kosa rehefa niantso an'i Skylar ny ray aman-dreniny, dia efa tsy tao amin'ny efitranony intsony izy. Tsy nisy nahita nefa ny voahany tao an-trano. Tsy nisy mesazy nalefa ny tany amin'ireo ray aman-drenindreo no sady mbola tao an-trano daholo ny entana tokony entiny isan'andro. Dia niantso an'i Shelia sy Rachel ny ray aman-dreniny, dia avy eo niantso an'i Morgana koa fa tsisy nalala hoe lasay Skylar. Dia niodikodina teo amin'ny manodidina teo ny ray aman-dreniny Skylar nitady hoe lasay zary izy. Dia nahita seza kely ilay dadany teo ivelan'ny trano mifanintsy tamin'ny varavarankely ny efitrano fatorian'i Skylar. Izany hoe nivoaka ny trano mihitsy izany Skylar ary nisaoty varavarankely izy tamin'izy nivoaka. Dia avy eo koa niantso ny tao ampiasana hoe tsy tonga niasa Skylar tamin'io andro io. Dia nanomboka niakatra amin'izay ary ny fitaitainana teo. Niantso indray anefa I Sheliany hoe te hitantara ny zavatra tena nitranga tamin'ny alina. Dia nazavainy teo hoe niara-nivoaka izy telo vavy, izany hoe I Sheliany sy Rachel ary Skylar. Dia naterin'ny zareo tamin'ny sasakaliny Skylar avy eo. Dia lasa nieritreritra ny tao an-trano hoe sao dia nisy nankakeriny ary Skylar tamin'ny fotoana andehanany tsofoka tao an-trano. Tao aorianan'izay dia niantso polisy ireo ray aman-drenindreo rehefa nanomboka ny hafahafa ny toe-drara. Efa 24 ora ny lasa mbola tsy hita ihany Skylar sady tsy tratrantso. Nisy mpiray vodirindrina moa nandefa ity video ity izay avy amin'ny caméra de surveillance an'zareo. Io izao izy hita hoe nisy fiara nakana azy teo ary niditra tao anatiny tao I Skylar. Izany hoe mbola nivoaka indray izany I Skylar rehefa avy naterin'i Shelia sy Rachel. Tsy hay hoe iza no nakana azy teo sady somary sarotra ny ahitana ny laharan'ny fiarany sady tsy hay hoe inona koa ny modelan'iny fiara iny satria somary ratsy ny kalitao an'ilay video. Efa herinandro ny tsity Skylar fa mbola tsisy nininina mihitsy teo ampelatanan'ny polisy. Tsy nisy signal avy amin'ny telefona, tsisy retrait bancaire nataony, tsy nisy fomba afaka nahitana azy mihitsy. Dia nisy fotoana mihitsy aza ny mponina rehetra tao amin'ny tanàna nipetrahan'i Skylar nanokana fotoana manokana ho azy hoe anaovana veillé ary tao anatin'ireo olon'ireo ilay olona namono an'i Skylar. Tao aorianan'izay veillé izay dia nanomboka nandeha ny feo tao amin'ny sekoly nianaran'i Skylar hoe nisy fety tao alohan'ny nanjavonany ary betsaka ny mpianatra no nifokarongony tao. Dia nisy nanao overdose tamin'ilay fety dia maty ary nafenin'ireo mpianatra izay tonga tao amin'ilay fety ireo ilay fatiny. Dia nieritreritra ry zareo hoe Skylar ilay izy. Mazava ho azy fa tonga tany ampotitsofin'ny polisy io resaka nandeha io ka nanapa-kevitra ry zareo hoe andeha hanao fanadihadiana any amin'ilay sekoly. Nanontaniana daholo izay olona nifandray tamin'i Skylar.
Mbola tsy niova ny valiteniny sy Elias Rachel tamin'izay fa hoe nandeha nivoaka ry zareo, dia nandeha nihodikodina tany amin'ny ville, dia nivoaka môlikely dia avy eo nody, dia nateran'ny zareo voalohany Skylar. I Shelia moa dia kalma be teny foana, fa hita teny amin'ny endrika Rachel ihany nandritra n'io fotoana nanadiadiana anazy io hoe somary nerveuse kely izy mamaly ny fanontanian'ny polisy. Dia mazava ho azy fa tsikaritry ny polisy daholo izany fihetsiny izany ary teo ny hita hoe misy zavatra tsy normal. Navoaka an'ilay polisy tamin'ny Rachel hoe nisy sinyala mipoitra tamin'ny telefonina ny tamin'ny alina nanjavoana ny Skylar io. Dia hoe tany amin'ny tanàna hafa ry zareo tamin'izay tany amin'ny toerana antsoina hoe Blacksville. Dia tsy maintsy ny teniny marina Rachel hoe nandeha tany ry zareo ary naterin'ny zareo tany Skylar. Fa ny zavatra tsy nazava dia hoe inona izany ny antony nahatonga an'izy roa vavy anafina an'izay detay izay. Rehefa henin'ny ray aman-dreny Skylar moa izay resaka izay dia nanomboka nandefa publication be dia be tamin'ny Facebook ry zareo. Nataon-dry zareo izay fomba rehetra hipresena ny Elias Rachel satria hita fa mbola manafina zavatra be dia be izy roa vavy. Ary ny farany dia tsy zakan'ny Rachel ny pression fa nanenjika azy angamba ny eritreriny sa tsy hay hoe ahoana, fa teo izy nanomboka lasa manao krizy foana, lasa midaroka tampoka izany, mikikika be lava, kizitina be tsy hay hoe inona ny tena mahazo anazy. Dia ny farany moa dia lasa naterina tany amina hôpitaly psikiatrika Rachel nandritra ny fotoana maromaro. Eny mbola natatỳ aorianan'ny nanjavonan'ny Skylar dia rehefa nivoaka tao amin'ny hôpitaly Rachel dia niova tanteraka amin'ny fitondratenany. Ny zavatra nataony voalohany dia nandeha tany amin'ny polisy ary nilaza ny marina rehetra. Nitantarainy tao daholo ny zavatra nataon'izy Shelia hoe efa ela ary zareo nanomana plan amonoana ny Skylar. Dia nitsatohan'izy roa vavy tamin'ny antsy Skylar ary efa maty izy. Nanomboka tamin'ny blague ity plan an'zareo ity, fa rehefa nandeha ny fotoana dia lasa tsy blague intsony. Talohan'ny nahafatesan'ny Skylar dia nanao video izy telo nanontany Shelia hoe ahoana ny fomba tiany Skylar sy Rachel hahafatesana ohatrany hoe resa-dresaka mandany jiro andavanandro ireny. Fa nialin'ny 5 Jolay 2020 sy roa arivo tamin'izy telo nandehandeha dia nitanterahan'izy roa vavy ny plan an'zareo. Tamin'izy telo tonga tany Blacksville dia niditra tao anaty alaala somary mangingina izay ary tao ry zareo telo vavy no hoe andeha hifoka zava-mahadomelina. Mody hoe nanadiny brike ilay anankiray dia avy eo Skylar ny nakany azy ary tamin'ny fotoana angalany Skylar ny brike an'iny no nanisa telo mafy be izy roa vavy i Elias Rachel io dia tonga dia nivonoany zareo Skylar. Nitsatohany tamin'ny antsy ny 50 mahery ilay tovovavy kely ary ny zavatra farany nivoaka ny vavan'ny Skylar dia hoe famaninina, dia ohatr'izay ny nahafatesan'ny Skylar. Mbola nitazomin'ny polisy tsiambaratelo moa ity zava-doza be nitantarain'ny Rachel ity ary mbola tsy naharaka mihitsy Shelia tamin'izay hoe efa nitantarain'ny Rachel ilay zavatra nataon'izy roa, fa efa nivoaka tamin'ny tele kosa hoe hita ny fatin'ny Skylar. Tsy fantatry Shelia mihitsy aloha hoe ahoana ny nahitan'ireo polisy ireo an'ilay faty, fa dia naka ny lamina teny foana izy mody tsy taitra. Nandinika ny fihetsika Shelia ny polisy nandritra ny fotoana maromaro, niarana lahelo sy niarany tomany tamin'ny ankizy rehetra izy sady modina ny tany hoe fa iza loatra ary nahavitan'izany tamin'ny Skylar. Fa avy eo izy nanao ny fiainana isan'andro ihany, tena ohatran'ireny tsy nanao nininy ireny mihitsy. Aktiva be tao amin'ny Twitter moa Shelia tamin'izany fotoana izany ary nanao tweet be dia be izy. Dia tao anatin'ny zavatra nizarainy tao dia nisy an'ity tweet anankiray ity ohatra ny mitony tena izany hoe tena nivonoan'izy roa vavy Skylar rehefa avy nanisa telo ry zareo, dia ohatrany hoe fiara be koa izy hoe nahavitan'izany. Nandefa tweet be dia be koa izy tamin'ny fotoana nahitana ny fatin'ny Skylar hoe tia ny andro ratsy indrindra teo amin'ny fiainako, rip Skylar, meilleur ami ako sy ny sisa sy ny sisa. Dia tonga tany an-tranon'ny Skylar mihitsy ary Shelia ary nitomany tamin'ireo ray aman-dreny Skylar sady niezaka nampahery sy nizara teny fampiononana ho an'zareo. Rehefa avy nandinika ny fitondratenan'ny Shelia afaka andro vitsivitsy ny polisy dia nandeha tany an-tranon'ny Shelia ary nitady porofo tany mihitsy. Nijerena koa ny tao anaty fiarany, dia nisy trasina rata ao ary rehefa natao testa d'ADN dia ADN-n'ny Skylar ilay izy. Nisamborina avy hatrany izy roa vavy ireo tao aorianan'izay ary tena tsy napozin'ireo ray aman-dreny Skylar mihitsy hoe Shelia no hahavita zavatra ohatr'izany. Efa nyraisin'zareo mitovy amin'ny zanaka mihitsy mantsy Shelia ary tena natoky tanteraka ny Shelia zareo satria niara-lehibe izy sy Skylar. Fa inona ary ny tena antony nahatonga ny Shelia sy Rachel namono an'i Skylar?
izrumun tenue sacits tine e futsun sen naval nizru, farats tina veniul la rede tena posibla we, tunga te vnuna futsun tsuci sau, bolats na afa pun val ten nizru vav. Izru vav nevats metum ten tena antun. Faran fönan de tane pe naran skailara de nizava chan changa mitz met na tunga nizru vav, tunga tam famnuna skailar. Na laza pe tom lese cool we, Tip namana futsi ni Shelias Rachel la famiara kaminzi, arifa nan ofresa naranuf, te fataci Skylar uzavaciu, ar însurat antona ti jurnal în timmen. Ți fantaci amazava we, na novan Skylar a șontaj versa rătam zan zavacea na fen izru maf te maf zan sa, izru vavun na tauacea we, a fucan Skylar an se crea în temfunun Skylar. Fosazm ca cea mangea pa fati și el ia mea răcam ni posibilite de liberație condițională a făcat timea pe furton. I Rachel la cusam ca cea mangea cea întâi pulton aza ci ne-a rănează tam polis, ari metea azi liberte condițională zi a făcat furton. Msocea ne-a năceam faran. Aza din mă n-a răcam pe Facebook mini ceau anau și ni șenă YouTube mini ceau anau.